dia koa sitsika hiditra amin'ireo pejiny politika ao anatin'reto fanadidina manaraka ireto manoloana ny fivoaran'ny raharam-pirenena dia ho sarotra ho antsika malagasy ity taona 2024 ity hoy ny profesora Ralson Roger raha ny lafiny toekarena no resahina. Everina kosa nefa hoy izy fa hitondra fanantenana ny fanatanterana ity kairahan'ny filoham-panjakana 5 sy ny FFKM. Tenako manokana zany dia mihevitra fa sarotsarotra ny taona ity. Ny antony moa dia fanambaratry ny ela fa amin'ny lafiny rehetra dia manahirana avokoa, indrindra fa amin'ny lafiny ara-toekarena izay miteraka ny olana ara-tsosialy sy ara-pandriampahalemana. Etsy an-dany moa misy ny resaka hoe fampiavanam-pirenena. Fandriana moa dia mbao tanteraka soamantsara ny fioanana amin'ny 14 janoary angamba ny volana janoary, 13 volana janoary io fa izay kosa mihevitra fa rehefa vita io dia araka ny tenin'ny filoha Liberatsiraka hoe tokony sokatra ozy na hoe élargi, izany hoe tokony ero rehetra misy farinona zany mpanakavevitra amin'ny fanontantarana io fa ny tena fampiavanam-pirenena tokony misy ane araka ny fahitana eo amin'ny PRM masy mary ACS azy raha moa anatin'izany rehetra zany dia farany amin'ny fampandrosoana ny faritra satria raha mbola tsy mandroso ny faritra tsy handroso Madagasikara ary mbola misy faritra zany mandringa dia tsy afaka mihitsy izy ho sarotra ny ampihavana azy amin'ny faritra izay efa mandroso ka tsy maintsy mitefa zany amin'ilay faritra io zavatra io ary izay mahatonga ilay miteny hoe sokafy ilay izy na hoe élargi fa tsy hijanona fotsiny amin'ny madio. Ny resaka mandeha mantsy dia hoe raha amin'ny mijanona amin'izao zareo 5 izao fotsiny dia lasa fizarana toerana, fizarana seza ka mba hisoroana izay iahan'ny olona sy tsao mandeha zay dia sokafana ilay izy antsoina daholo izay hery velona eto Madagasikara rehetra ifandrembona amin'io. Misy zany eo ny manohana fitondrana, misy ny eo afovoany ary misy kosa ny manohatra dia rehefa reo angamba mihavana resaka politika ny tsy adinadiny fa kosa entina zany fandraisan-dahatra ara-politika hevitra tsy hoe ara-tsangan'olona koa.